Faly miarahaba anao any an-tokantrano manaraka ny météo-ntsika raha ny mety toetry ny androntsika amin'ity herinandro ity izany aorian'ity fandalovan'ny renirano hitantsika ato atsimon'ny nosy ity amin'ny rahampitso dia somary mahazo vahana kely indray izany ny tsiokan'ny varatraza ny andron'ny alarobia sy ny alakamisy any ho any. Vokatr'izay dia somary andrahona indray ny andro ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Misy ny orana amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy iny fa ny amin'ny faramparan'ny herinandro kosa dia manomboka miverina mahazo vahana indray ny masoandro. Izany ny maripanantsika ihany koa dia somary hidina be ny maripana izany ho an'ny afovoan-tany, manomboka avy any atsimo izy io rahampitso dia miitatra tsikelikely ho any afovoan-tany any amin'ny andron'ny alarobia izay miverina miakatra ihany izy any amin'ny faran'ny herinandro any. Mafimafy ihany koa ny rivotra amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny moa izay tanjaka na tsioka atsimo izay aorian'ny fandalovan'ilay rivodraona moa izany. Raha ny ampitso izay manokana ny hiverenana dia somary aorian'ity fandalovana rivodraona ity izay vinavinaina aty amin'ny tapany atsimo atsinanana aty no misy azy ho an'ny rahampitso dia mahazo vahana tanteraka ny tsioka atsimo ary vokatr'izay hozy dia manomboka midina indray aloha ny maripana amin'ny tapany atsimon'ny nosy iny. Aorian'izay na ny alakamisy sy ny alarobia dia mahazo vahana ihany koa ny varatraza amin'ny faran'izay fandalovan'ny rivodraona izay dia miverina indray moa izany ny andro somary mandraondraona araka ny efa nolazaina teo aloha ihany. Toy izao ny toetrantsika ho an'ny rahampitso vao maraina ary vao maraina be dia mbola mety hisy aloha ny zavona ho an'ny afovoan-tany ary ny any amin'ny tapany avaratra atsinanana kosa mitohy hatrany ny orana malefaka miatoato. Ny ambiny dia ny masoandro no manjaka. Raha ny ampitso tolakandro dia somary mety hahakasika ny tendrony atsimon'ny Nosy ilay rivodraona ary ny ririnina moa izany ny ety amin'ny tapany atsimo atsinanana sy ny any amin'ny faritra Anosy. Mety misy ny tandrivodraona ao anatin'izay ny faritra atsimo atsinanana sy ny any Taolagnaro any. Ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sofia ihany koa dia miandry tandrivodraona ho an'ny rahampitso izay ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy mandrahona mitsitokotoko. Miitatra tsikelikely aty amin'ny afovoan-tany moa izany izay rahona izay ho an'ny alina ary ny ilany andrefana kosa dia Mibaliaka tanteraka ny masoandro. Raha ny maripana vinavina amin'izay rahampitso izay dia mbola eo amin'ny 26 25 degré celsius ho an'ny afovoan-tany, izany hoe mbola mafana ho an'ny rahampitso izay, 25 ka hatramin'ny 27 kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana, tafidina hatrany amin'ny 26 degré celsius kosa raha ny any amin'ny faritra atsimo andrefana sy ny any amin'ny faritr'i Menabe ny eo amin'ny 34 35 degré celsius izany ho an'ny morontsiraka avaratra andrefan'i Madagasikara. Ho an'ny andron'ny alarobia dia manomboka mitoetra ny tsiokan'ny varatraza izany, vokany dia mandrahona ny andro saika ho an'ny ilany atsinanan'ny Nosy iray manontolo, misy ny orana malefaka ho an'ny faritra Sava, Analanjirofo sy Atsinanana ary koa ny faritra Atsimo Atsinanana, mety mahazo izay ny any amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara satria dia mbola mipetraka eo hatrany aloha izany ny tendron'ilay rindrahona amin'izay fotoana izay. Ho an'ny morontsirak'i Melaka ihany koa dia mandrahondrahona ny andro ho an'izay alarobia izay, ny ambiny dia ny masoandro moa izany no manjaka raha ny maripana vinavina dia eo amin'ny 21, 20 degré, mety tratra 22 ihany ho an'ny faritr'i Vakinankaratra, izany hoe midina be izany raha ny tombantombana amin'izay andron'ny alarobia izay hatrany, indrindra ho an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Manomboka misy fiakarana kosa anefa izay ny any amin'ny tapany atsimo andrefana na izany na tsy izany, tafiditra any amin'ny 33 degré celsius ihany koa ny maripana ambony indrindra vao vinavina eto Madagasikara amin'izay andron'ny alarobia izay hatrany. Hamaranantsika azy ny andron'ny alakamisy, mbola somary hita taratra hatrany ny avaratra aza, vokany dia mbola mitohy ny orana amin'iny tapany avaratra atsinanan'ny Nosy iny, toa izay koa ny any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana sy ny any Taolagnaro any, mandrahona mety arahina herika ny ilany atsinanan'i Sofia sy ny any Alaotra Mangoro, ny ambiny kosa dia efa anjakan'ny masoandro indrindra ho any afovoan-tany sy ny any amin'ny ilany andrefana moa izany. Ny maripana vinavina amin'izay andron'ny alakamisy izay hatrany dia manomboka misy fiakarana tsikelikely aloha ho any afovoan-tany, ny any amin'ny morontsiraka atsinanana kosa tsy dia misy fiovana loatra eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo ny any amin'ny ilany andrefana, 29 ka hatramin'ny 33 degré celsius ny maripana ho vinavina amin'izay andron'ny lakamisy izay. Izay ny météo-ntsika tamin'ity anio ity, raha fitsilay fotoana manaraka veloma tompoko.